Telernandro ta teorina namnon'olotsfantatra ilaimpanao gazety saoudiana Jamal Rasouji tao anatin'ny rezidansa ny consulat ny Arabia Saoudita teto Istanbul dia mbola manjavozavo tanteraka ny momba itiraraha ity ary miazakazaka ihany koa ny fanadihadiany hitadiavana ny vata mangatsikany. Televiziona anglisy iray antsoina hoe Sky News dia nilaza fa hita tao an-jaridaina ny rezidansa ny consulat ny Arabia Saoudita tao Istanbul ny vata mangatsikany Jamal Rasouji vaovao izay mbola tsy hita izay famarinany hatreto ary tsy voaporo. Raha ny zava-nisy dia mifanohitra tanteraka amin'ireo fanambarana ataon'ny manam-pahefana saoudiana ny nambaran'ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan. Ny ankilany izay milaza fa namony ainy Jamal Rasouji rehefa avy ny fanditra mafy tamin'ny olo tsy fantatra tao anatin'ny consulat. Ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan kosa dia manambara fa famonoana efa voahomana iny. Fantatra fa valo ambin'ny folo hatreto ireo nampidirina mponja vokatra ity raharaha famonoana mpanao gazety ity. Angatahan'ny Turkia ny hitsarana azy ireo any an-toerana. Firenena maro moa amin'izao fotoana izao no nandray fepetra hanasaziana ny Arabia Saoudita raha tsy mivoaka ny marina manodidina iny raharaha iny.